Taizam-piainana. Mamitsaha amin'izay aloha neny fa misy roa lahy ireny mivoaka avy ao anaty fiara ireny. Raha izao fandinihako azy izao dia azo tombanana ho naman'ireo olon-dratsy ireto a! Sady kôdikôdy be izany a! Ary inona ireto ataony? Mifoka zavatra ry zalahy. Hum, mazava fa mifoka zava-mahadomelina ireo mba hamitany ny asa ratsiny. Reny fa lasa, ary ho aiza izy izany? Tsy diso mihitsy ny fitadidiako fa niray tamin'ilay naka ny sarobidy ny iray amin'ireo olona ireo ry Neny a! Miondriha ianao Njiva fa mitakerikerika be ry zareo izany a! Ohatran'ny hoe mahita zavatra izany. Aleo arahana avy ato aoriana ny diany fa misy zavatra tsikaritr'ireo teo matoa mikoropaka tampoka teo toy izao a! Sao dia isika no hitany ka nahataitra azy? Aa, zavatra hafa mihitsy ka! Dry, Neny a! Ary toa manondrotondro. Inona ary ny tondroin'izy ireo any amin'ry ala mikitroka iry izany e? Soa fa somary mazavazava ny andro na dia efa ny 7:30 hariva aza izao. Mora amintsika amin'izao ny manaraka ny fihetsik'izy ireo. Hay ve ka le ala be manakaiky an'le toerana nalehan'i Zinjivy ity e! Ie. Tery ampita tery izao izay sisa ilay mipetrapetraka. Tadidiko ihany na dia efa lasa ny andro. Hay, aleo antsoina amin'izay Njiva fa io eny fa misy réseau kely ny finday. Sonina kosa ka. Allô? Allô? Njiva ve? Tena azafady Njiva fa kay tato anaty paosiko ihany kay le finday fa zao aho e, aty anatin'le le ala mikitroka ampitan'le nitsangatsanganantsika aho fa mba vonjeo. Njiva, allô? Tapaka, tena tsisy réseau indray ity. Zany ve tsy aty amin'le alehan'ireto roa lahy ireto no misy an'i Sarobidy raha zany ry Neny a? Raha araka ny voalazany tamin'ny antso an-telefaonina teo? Zany! Nefa ange voadidina rano be io ala io e! Aleo aloha arahana izay alehan'ireo roa lahy ireo fa tsy maintsy hitan'ireo ny fiampitana mankeny e! Reo fa mikenokenona dia avy eo an! Oay! Misy lakana izany ao ambany ao! Eny tokoa! Reny fa lasa niampita lakana. Izay vao tavela eto isika sy ianao. Ka tsy maintsy mikaroka hevitra isika e! Andraso e! Neny a! Neny! Ahoana? Misy inona? Misy lakana maromaro kay miafina ato. Saingy aleo azontsika antoka f'efa tafatsofoka tsara any anaty ala ry zalahy vao miampita isika a! Somary elaela ihany vao tonga eny am-pita eny raha izao fandehan'izy roalahy izao. Oay! Sarobidy angamba ity. Hay tsy hisy fa ny rainy. Ie, maheno anao. Aiza nareo izao? Mba asaivo miomana ny polisy fa misy zavatra mampiahiahy anay aty amin'ny sisin'ny. Misy olona tamin'ireny miampita amin'ny lakana ireny. Andraso e! Lehilahy roa izy izany. Aleo hianika hazo lava hanarahako maso an'izay ataon'ireo. Andraso. Izay. Izao. Tazako tsara daholo ny manodidina amin'izao. Re. Ary toa le Roland nanenjika ahy ihany reto. Mahatahotra ahy izany. Mangovitra ny tongotro aman-tanako nefa za ety ambony hazo avo be ety. Ah, loza fa tapaka le hazo. Reo fa nierika aty amiko, tena hitan-dry zareo aho. Vonjeo! Vonjeo e! Neny a! Henon'i Neny ve izany feom-behivavy miantso vonjeo any anaty ala any izany e? Vonjeo e! Feom-behivavy tokoa. Andao ry Neny a! Sao tara loatra isika. Sarobidy mihitsy angamba izany. Miakara malaky Neny dia ndao e! Andao ary e! Kay! Oay, Neny, tandremo a! Hay, saika latsaka tao anaty rano aho raha tsy voatazonao. Moramora ihany na izany aza sao vao mainka hanahirana eo koa Neny. Tena lalina be ity rano ity e! Sady mahery. Mampatahotra izany ry Njiva a! Mipararetra ny vatako iray manontolo. Sady atopatopany mihitsy ny lakana. Aza matahotra re ry Neny a! Raha sanatria mipotraka ny lakana, tsy hanary an'i Neny aho fa Neny aloha no havotako voalohany. Na tsy nisy lakana aza efa vonona nilomano tamin'ity rano ity hatrany aho. Hay tokoa moa ianao no nahazo ny loka voalohany tamin'ilay fifaninanana nilomano farany teo. Raha nilomano indray aloha dia angady koa e! Hitako taiza koa moa izay niampita an'itony lakana itony raha tsy vao izao. Sady ny andro ange alina e! Raha atoandro indray moa ka haninona? Saingy fanavotana ny vadiko ity ka na hamoizako ny aiko aza rehefa avotra izy tsy mampaninona ahy. Izany tokoa no atao hoe tia, mahafoy ny ainy ho an'ny tia. Efa ho tonga tsika. Aleo ezahana voizina haingana ihany aloha ny lakana fa efa mangitakitaka be an'izay tena zava-mitranga ao anaty ala ao aho. Soa fa natanjaka ianao nahavita nivoy an'ity lakana ity. Efa somary vizana ihany ny tena fa tsy ahoako e! Tsy azoko ny vadiko, tsy ho rombahan'ireo fahavalo izao ny tanjoko. Tena tenda ny ahy vao tonga tety ampita. Andao aloha andeha ry Neny fa mbola rehefa miverina izany a! Avy hatrany tonga dia mialà Neny fa za mimototra an'ity lakana ity eto. Andrasako etsy ianao fa malakilaky e! Aza mandeha lavitra fa eo ihany aho andrasana ka! Ah! Izay nge dia vitako ny namatotra azy e! Andao amin'izay ary e! Manomboka eto dia aoka tsika ho mailo tsara fa ato anatin'ny vovon'ny fahavalo tanteraka tsika izao. Aiza ho aiza amin'izao ary sarobidy? Aleo hiantsoana izy. Tsy maneno fa tapaka ho azy. Sarotra ihany ny hifankahitantsika ato raha izany an! Ny mahalasa ny saiko dia hoe naninona izy ilay nihika niantso vonjeo teo sa misy vehivavy ankoatra azy ato? Izay aloha no tsy fantatra fa samy mbola eto am-pikarohana ny marina isika izao. Inona izany mifafy amin'ny tarehiko izany? Mba jereo kely hoe ry Neny e! Oay! Fa toa feno rà be ny tarehinao? Dray! Fa raha avy aiza dia an'iza ity? Nefa ve tsy misy maratra ny vatanao? Tsy misy ka! Rà an'iza izany ity? Humm! Ohatry ny mieritreri-dratsy izany ary Neny mahita an'ity rà mijinindika be ity ka! Tonio tsara aloha ny sainao e! Sanatria ve ka novonoin-dry zalahy teto ny vadiko ry Neny? Andraso aloha e! Misy inona ry Neny? Jerenao ity amin'ny rantsan-kazo ity. Rà io! Hatrany ambony hazo ve misy rà? Jereo koa fa milenodenoka be sy tapatapaka daholo ny rantsan-kazo eto. Mazava ry Neny a! Tena nisy fifanjevoana teto raha izany. Ah! Misy basy latsaka ity. Latsaka hatramin'ny fitaovam-piadiana mihitsy izany noho ny fifanjevoana teto. Aleo entin'ity hiarovan-tena. Izay izany no nahatonga an'ilay olona niantso vonjy teo. Mety volana ihany ny andro ka mety sarotra ho antsika ny mijery an'izay lalan-kombahana ato anaty ala. Etsy ange ianao e! Inona no hitanao? Rehefa jerena tsara dia ohatran'ny hoe nisy olona nitaritarisina izany. Niainga avy eto an! Marina izany. Na ny rantsan-kazo ara tapatapaka. Aleo arahana fa efa misy azony tapatapahana ny savana ny lalana koa. Tari-dalana ho antsika iny, andao arahana. Nefa na izany aza aoka ho mailo ihany isika sao fandrika izao a! Misy mikasoasoaka izany fa aleo aloha hijanona isika e! Tena avy any aloha any izany a! Mandroso mankaty amintsika ange izany e! Aza mihetsiketsika intsony f'efa akaiky izy izany ry Neny a! Mangovitra aho izany, inona re no hiseho eto e? Shh! Ok izay. Andraso aloha fa mijanona izy. Aiza ho aiza eto ary no misy azy? Aoka tsika samy tsy hisy hihetsiketsika aloha. Tsy hay mantsy na miandry kendry tohana antsika fotsiny izy. Avy atsy ambadika etsy ravinkazo etsy izany ry Njeva a! Aleo atsipiko ery aloha ery ity vato ity. Tsy maintsy hikoropaka izy raha vao maheno an'ity vato ity. Manisa telo an'eritreritra dia atorako mafy ity. Isa, roa, telo. Ary toa tsy taitra. Hum. Mpiady mahay efa tsara hofana izany matoa mody tsy taitra mihitsy a. Ny aty koa tompony coco e. Andraso indray areo e. Andeha ho aiza ianao? Tsy ho aiza tsy akory fa hitanila kely toy izao fotsiny e. Zay. Io eny fa hitako. Mody mamitsaka tsy mihetsika mihitsy nedala izany. Inona no hitanao ao? Lehilahy goavana be no hitako ry Neny a. Tsy mihetsika fa manongilan-tsofina fatratra. Jereo ity izy raha tsy mitakerikerika etsy sy eroa. Maninona moa raha hotifiriko amin'izao e? Nefa soa hanaitra ny namany any ho any ka ho voadidiny eto tsika sy Neny. Oay! I Neny fa lasa rehefa tsy nahita an'iza n'iza. Andao arahana avy ato aoriana fa mihazo an'ilay lalana saika hodiavintsika ny lalany. Oay izato habeny e! Sady mahery mandeha be toy ny soavaly tapako ve? Izao ve ho araka ry Njiva? Tsy maintsy arahana iny e! Araho mora aho. Vizana ry Njiva, tsy afaka mihazakazaka intsony aho. Aleo aloha Andeha milamina amin'izay fa efa nandeha mora koa ilay zalahy ity izany ko. Inona izany ataony? Dry, ohatry ny mamaha zavatra izany. Takona avy ato aoriana koa tsika dia tsy fantatra hoe inona no hovokovohany eo. Misy vavahady hazo hafahafa kay io. Ahoana koa izany vavahady izany e? Oay! Iny fa niditra any anatiny any. Raha azoko tsara izany an, dia misy tanàna ao anatiny ao, na ilay antsoina hoe Zohy Fierena. Andraso tsara eo hoe tsikoloviko eny izay ao anatiny eo dia kopahako neny avy eo e! Dia avelanao rereta aho izany e! Tena lasa izy tsy reny intsony ny bitsibitsiko. Inona ary no hitanao fa toa tsy mikopaka mihitsy izy fa variana mitazana izay. Izay vao mikopaka izy. Aleo amin'izay io tsirika moramora eny an. Fa inona no nahavariana anao tato no elaela vao nikopaka ianao e? Nisy. Nisy olona saika hivoaka teo. Misy finday latsaka eo anaty bozaka io sao dia anao? Aa! Tena tsy ahy ity. Fa tsy ilay finday an'i Sarobidy ve ity? Sa sendra mitovy fotsiny e? Hamarino tsara aloha dia ho hita eo e! Inona anefa no tokony hataon'ny findainy ity raha izany? Tena izy ity ka! Mbola ato anaty répertoire ato daholo ny laharana fiantsony rehetra. Ilay finday tsy hita ve izany e? Raha ny marina tamin'ilay finday ity nge izany tsy hoe very fa tany am-paosin'ny akanjony sarobidy ihany e! Ka izay no nahafahany niantso antsika. Za mantsy gaga hoe ahoana no nahafahan'ny sarobidy niantso antsika nefa ny finday any very. Izay no izy. Tsy manam-potoana ela hivalaparana intsony tsika. Efa mazava fa nentin-dry zalahy ato izany sarobidy. Mety hoe nobataina izy fa tsy nety niditra ka izay no nahalatsaka an'ity teto. Milamina aloha ny amin'iny. Efa voarain'ny polisy daholo ny toromarika rehetra. Hiandry ny polisy izany isika sa ahoana no atao? Aa, tsy miandry azy ireo izany isika fa avy hatrany dia miditra ao anatiny ao. Sao vonoin-dry ilay tsy mahataho-tody ireo ao ihany sarobidiko. Amin'ny fomba ahoana no hidirantsika ao? Tsy eto amin'ity vavahady hafahafa ity tsika no miditra satria mety misy fandrika io na ny toy izany sady koa tonga dia tsikaritra be tsika. Za ry Njiva ohatran'ny tsy sahy hiditra ao ka. Tsy mahazo misaraka amiko izany ianao e! Manaraka ahy foana amin'izay manomboka eto. Fefy hazo maniry no manodidina an'ilay tanàna. Ka izany no tsy ahafantarana azy hoe misy tanàna ato. Raha tsy efa eto anoloana eto. Aiza izany no hiditra? Andao avy ary ambadika ary fa any izao no azo antoka sy mora e. Any izao no mora idirana. Araho aho. Somary miondrika sady mitsaitsaika moramora ihany tsika. Feno tsilo ange ny manodidina aty ambadika aty e. Eny tokoa. Reto indray no anahiranako. Nefa andraso fa eto misy malalaka kely tsy misy tsilo. Eto tsika no miditra. Mandehana aloha anao miditra aloha ka, raiso ny tanako rehefa tafiditra ianao. Hay, atolory ara ny tananao e. Zay. Ndao amin'izay hijaikojaiko hanara-tsisiny. Moramora ihany Jiva a! Mangarom-biby an-davaka isika izao ka aleo mitandrina. Henoy ange izany olona mitaraina izany e. Tsy iray na roa ny fandrenesako an'izany fa maromaro an! Misy lavaka kely azo itsikilovana ny ao anatin'ny trano ao ity. Aleo hoe tazaniko eto izay ao. Inona hitanao? Andraso e! Oay e! Feno lohan'olona mihantona ny rindrina. Ry lanitra ô, poa! Tsy te hahita an'izany aho. Sarotra ny hidirantsika ato raha izao. Feno nambona ny tokotany. Misy olona tany manatona izany. Avy manatona aty. Aa, andao hiafina etsy amin'itsy paositra itsy fa olona no contrôle amin'ny manodidina izany. Izany fa manatona. Raha vao mitsidika kely eo fotsiny ny lohany dia zerako amin'ity vatan-kazo ity ka. Io. Asio amin'izao fa tsy mahita antsika mihitsy izy izany. Zany tatazo Razoky a! Ao tsara, tsy afa-mihetsika intsony io. Manao saron-tava izy izany a! Aleo endahako ny akanjony sy ny saron-tavany dia anaovana avy eo. Razo, zay! Ary aleo afenina atsy anaty tsilo atsy ity. Mantsaha ihany aloha fa misy tamy indray izany. Aleo ho avy eo koa hanaovako azy e. Mitandrema tsara ianao fa sao tsy voa tsara ka na saro-javatra eo a. Lamina fotsiny neny fa rehefa voako mafy ny firifany aiza tsy hidarabika eo izy e. Vonona tsara ianao io. Io! Zany koa manaraka tatazo! Hay kely aina ihany reto ko. Reto izany ny santatra an'ity kobay be ity e! Atsipazo atsy ny namany atsy. Aleo aloha esorina koa ny saron-tavany sy ny akanjony dia anaovan'i Neny fa ny ahy efa nanaovako ilay teo. Zay. Ao nareo roalahy aloha maka aina. Fa maninona no tsy maintsy anaovantsika ireto fanamiana ireto? Mba tsy hahafantaran'izy ireo antsika rehefa miditra ao e! Mitovy ny fanamian'izy rehetra tsika amin'izay. Zay fa vita ary e! Tsy fohy tsara le saron-tava dia andao fa mandeha ny fotoana a! Zay, mety, mety ve izao? Ah ok. Dia izao ny toromarika a! Aza mamaly mihitsy raha misy manontany na miresaka. Izay hahazoana sarobidy no tanjona aloha. Ao ve e? Aa, lasa izao. Andao ary e, lasa. Ay, ay, tena marary ahy mafy ny vatako iray manontolo. Sady reraka be koa aho izany. Inona izany fa tsy ato aho maty. Iza no hahita ahy aty intsony? Tsy misy fanantenana intsony ny amiko. Aiza ho aiza amin'izao ary sarobidy? Ilay trano koa moa hiefitrefitra be. Tsy misy mahafantatra tokoa isika na iray aza na hahomby ilay hevitrao. Andao atao sava ao izay misy an'i Sarobidy e. Mino aho fa tsy maintsy ny iray amin'iretsy hevitra roa farany iretsy. Reo le olona henontsika nitaraina teo fa mbola mitaraina foana. Hay ampijaliana toy izao koa. Oay! Reo alahatra ry zareo ireo zany ho tapahan-doha daholo. Mahatsiravina ato amin'ity tanàna ity. Sao dia ao amin'ireo olona milahatra ireo ary sarobidy? Sa sanatria efa tapa-doha ohatran'ireo mihantona ireo? Efa nasesiko nojerena daholo ireo fa tsy ao izy ka. Andraso ary sokafako ity hevitra farany ity e. Rehefa tsy eo dia tsy hita intsony izany. Nitsaina indray ry sarobidy fa misy mamoha varavarana. Mety ho laka ho tapahan-doha angamba izany. Hay, toa olona misaro-tava. Sarobidy? Io tokoa ry Neny a! Fa toa mahafantatra ny anarako ireto. Fa ahoana koa izany? Hitanay ihany ianao ry Sarobidy a! An? Fa ary toa feo anjiva. Ie, za tokoa ity malala. Ao esoriko ity saron-tavy ity. Tonga hanavotra an-dry izay. Njiva, dia i Neny. Andray izato endrikao, mangamangana be daholo. Arahabaina aloha akia fa tsy maty fo aman'aina ianao a. Misaotra, samy hafaliako mahita anareo indray. Tena efa tsy nosainiko intsony izany mbola hihaona aminareo izany. Fa ahoana nahafantaranareo fa aty misy ahy? Aza mbola misioka aloha e! Mbola tsy tafavoaka ny ala ange isika e! Mbola tantara lava be no nahafantaranay ny misy anao. Fa aleo aloha izay hitondrana anao hivoaka ato indray no atao. Dia ahoana tokoa moa izany no atao e? Ohatran'ny misy varavarana mivoaka any ivelan'ilay paosin-trano nefenantsika sy neny teo a! Ie, hitako io. Zay ndeha atao. Nareo mianaka avy hatrany tonga dia mandeha. Ao amin'le nidirantsika teo ihany no mivoaka. Za hanara-maso an'izay ato anatiny ato. Ndao ary akia, afaka mandeha tsara ndry e! Afaka mandeha na dia somary mandringa aza ka. Ok aloha fa misy olona tamy ty makaty ity a! Tsy fo malaky ny saron-tavan'i Neny. Shh, atao ahoana indray izao no anaovana an'ity? Alefa raha vao mitsidika eo ny lohany dia kendaiko amin'ity tady famatorana izy ireo olona ity. Iny ihany fa tamby. Iny mihitsy ilay mpampijaly ahy ato. Hoy ny teniny farany tamiko hoe amin'ny fotoana hiverenako ato no hakako anao ho tapahan-doha. Sanatria. Izany ny anao ry le mpampijaly olona. Izany ny fanampiny. Ary miseho mafy ity a! Tandremo fa misy antsy ny entanan'iny ry Njiva a! Kay! Ny feoko! Saika voadrobaky ny. Njiva! Lavo ny Njiva. Ah! Tsy hitaza-maso eto fotsiny aho ka tsy avelako ho fatin'ireo izany ny zanako. Aiza ilay tady teo? Atsipiko ery amin'ny tsivalakazo ambony ery ity tady ity rehefa vitako mahavoarana. Toy izao. Aleo rojoiko amin'ity amin'izao. Zay! Sintomina hiakatra ka kenda tsara mihitsy. Misaotra an'i Neny. Ngeza loatra ny adala ka sarotra tamiko ny tolona azy. Aleo hiantona ho hitan'ny havany eo. Fa andao tsika andeha. Andraso vaiko ity varavarana ity. Tonga dia mivoaka nareo mianaka. Aza ela eo ianao a! Malaky ianao Njiva, mikotaba daholo ange ry zareo izany any ambadika any e! Henon-dry zareo angamba ilay fifanjevoana teo ka mikotaba ny iray trano. Aleo hiala eto haingana sao za indray no tavela eto. Haingana re fa. Haingana re fa tratra eto ange tsika e. Marary be ilay tongotro. Sady sempotra be mila tsy hahasintona fofon'aina intsony aho. Herezako i Sarobidy a! Raha tratra eto ange isika dia tsy ho afa-bela intsony e! Aleo babeko ianao raha izany e! Sady reraka be koa ange ianao e! Ka sao dia reraka be amin'izany indray ianao ka! Aoka izao ihany fa entiko moramora e! Ao re fa tsy maninona e! Nangalana ny tany aza efa nanaovana viverin'ny aina dia. Ariako aty indray ve ianao? Marina mihitsy izany. Aleo babena ry e. Ary. Amin'izay afaka mandositra foana isika fa tsy mijanona intsony. Ary inona izany any alohantsika any izany e? Toa misy feon'olona maromaro mirodorodo. Ko izany ve tsy ho voadidina isika? Ahoana indray re ity e? Oay! Reny e! Voadidina isika ry reto a! Oka aloha e! Polisy ireny fa tsy olon-dratsy ka! An! Ka hay aleo amin'izay ary hay aleto am-babenao eto e! Izay vao tena avotritsika. Ary aleo esoriko amin'izay ity saron-tava ity sao lazain'ny polisy fa naman'ireo olon-dratsy eo aho. Hay tokoa moa mbola tsy noesorina ny saron-tavan'i Neny e! Esory haingana f'efa reto ny polisy a! Oay! Dada sy Neny koa reto miaraka amin'ny manam-pahefana ireto. Ary amin'ny firy ary izao andro izao e? Amin'ny firy tokoa? Andraso e! Amin'ny 4 maraina izao. Tena maraina ny andro vao avotra isika telo mianaka. Izany hasambarako malala tafaverina eto Antananarivo indray. Hatraty akia io a. Hafa ihany izany eto amin'ny tanin'ny teny izany. Sady mbola hafa ihany koa ny milamina e. Ny tsara aloha dia efa rava ny asan-dahalo tany amin'iny faritra nalehantsika iny e. Nodorana mihitsy ilay tobin-jiolahy tao anaty ala fa tsy namelan'ny polisy e. Raha tsy fongotra hatramin'ny fotony ireo jiolahy. Ary aiza daholo ry dada sy neny teo? Mbola miresaka ao izy telo. Hum, mbola merina ny fisaorana an'i Neny aho avy eo. Satria vehivavy be herim-po izy amiko. Tia zanaka, ary tena tia ahy matoa nanao ny ainy tsy ho zavatra toy ireny. Nanetry tena izy ka nanaiky hifanohana sy mifanampy tamin'ny fanavotana ahy. Hafa ihany Neny, hovaliako soa be mihitsy izao vitany tamiko izao. Ary za ahoana? Ianao indray ve no hadino e? Tsy ho hadinoko ianao ka. Mendrika hovaliana ihany koa ny nataonao. Vato fantsika manamafy ny fitiavako anao ny fanavotanao ahy. Eny ary e, dia rahoviana izany no tohizana ilay vola tantelintsika izay nosomparan'ny fahavalo? Aleo fa tohizantsika aty hatrany isan'andro isan'andro izany e! Enga anie mba hifarana hatreo ny hetraketra-piainana nianjady tamintsika. Izany tokoa e! Saingy mbola ety an-tany tsika ka tsy afa-miala amin'ny taizam-piainana e! Taizam-piainana ahoana koa? Ny trangam-piainana rehetra niseho teo amiko no namolavola ahy hiatrika ny hoavy. Ka zany no iantsoako azy hoe taizam-piainana. Taizam-piainana.